Zavatra eo tongotrao. He misaotra anao Jeso malala ô, Tratrizao fotoana mamy izao, Ianaranay an-tongotrao, Izahay izay mpianatrao. Koa mitenena re Jeso malala ô, Izahay hihaino tsara Anao, ka ireo teny avy Aminao hitoetra betsaka ao am-ponay ao. Koa mitenena re Jeso malala ô, Izahay hihaino tsara Anao, ka ireo teny avy Aminao hitoetra betsaka ao am-ponay ao. Ireo teny avy Aminao hitoetra betsaka ao am-ponay ao. Fifaliana manokana indray rankizy a, no ahafahantsika mamerina lesona amin'ity sabata ity. Hanomboka ny lesona indray tsika araka ny mahazatra, fotoanan'ny zaza minono izao. Efa ao daholo ny ankizy rehetra, efa nahazo toerana, izay tsy afaka nankany am-piangonana ihany an. Eny ary, andeha tsika ary an, hihira, dia hivavaka araka ny mahazatra antsika satria mila mifampiarahaba foana rehefa mifankahita. Any an, ao ary. Aorianan'ny telo an, atomboka ny hira. Isa, roa, telo. Manahoana, manahoana, faly tafahoana, ravo mahita anao, manahoana ianao. Manahoana tompoko ô. Andeha ary tsika hiaraka hivavaka e. Akambana ny tanana, aondrika ny loha, akipy ny maso, hivavaka isika. Jesosy malala ô. Misaotra anao izahay noho izao fotoana izao ahafahanay mamerina ny lesona. Ampio izahay mba hahay hihaino tsara, amin'ny anaran'i Jesosy no angatahanay vavaka, Amen. Eny àry. Hamerina ny lesona izay nianarantsika nandritra an'ity volana ity isika. Ny lesona efa vita moa izany teo aloha no averintsika dia tohizantsika indray rehefa avy eo. Fa andeha aloha hiaraka hamerina ny lohateny sy ny tsianjery. Lohateny ary izao e! Lesona voalohany, Noforonin'Andriamanitra ho ahy izao tontolo izao. Tsianjery? Izay rehetra nataon'Andriamanitra, indro tsara indrindra izany. Averina, lesona voalohany, Noforonin'Andriamanitra ho ahy izao tontolo izao. Tsianjery, Izay rehetra nataon'Andriamanitra, Indro tsara indrindra izany. Eny ary rankizy. Hamerina kely ny lesona tany aloha isika. Tamin'ny voalohany dia maizina be teto ambonin'ny tany. Tsisy n'inon'inona hita mihitsy teto fa maizina. Akipio kely anie ny masonareo dia tsy mahita n'inon'inona mihitsiny. Dia hoy Andriamanitra hoe, Andeha asiako mazava. Dia niteny Andriamanitra hoe misia mazava dia nisy ny mazava. Tsara be ilay mazava ô! Dia nisy an'iny mazava iny. Dia hoy Andriamanitra hoe tsara be koa izany mazava izany fa andeha mbola ampiako zavatra hafa indray. Dia tonga teo amin'ny andro faharoa, nampizaran'Andriamanitra ny rano ambony sy ny rano ambany. Dia iny lasa iny habakabaka. Io hitantsika mangamanga io an, io an ny habakabaka. Dia nisy ny habakabaka. Tsara tarehy koa nanaovan'Andriamanitra ny habakabaka fa mbola tsy afa-po izy. Mbola tsy afa-po izy dia niditra teo amin'ny andro faharoa amin'izay Andriamanitra hoe nampisarahana ihany koa ny rano sy ny tany. Ireny fotsifotsy hitantsika ireny an, ny tany. Tsara tarehy ny zavatra nataon'Andriamanitra. Dia nasiany tany. Dia teny ambonin'ny tany an, ireny nampanirian'Andriamanitra zava-maniry tsara tarehy. Dia nanao voankazo koa izy, dia misy voany ireny rouge rouge menamena tsara be ireny an, dia tsara be mihinana an'ireny. Nasiany voninkazo mahafinaritra amin'ny loko isan-karazany. Dia Vita tao amin'ny andro fahatelo. Dia miditra amin'ny andro manaraka indray Andriamanitra, andro fahefatra isika izao. Iny tazanareo iny misy mazava be, masoandro iny rehefa amin'ny atoandro. Jereo anie, mazava be fa atoandro ny andro. Dia mihamaizina, mihamaizina, mihamaizina. Dia rehefa avy eo dia hozy hoe amin'ny alina indray raha vao maizina loatra dia asiako volana. Nasiany volana ina hoe io nataon'Andriamanitra io? Volana. Dia ireny nasiany an'ireny mamirapiratra kely ireny ihany koa an, ireny an nasiany kintana. Dia izay an nataon'Andriamanitra tamin'ny andro fahefatra. Izay izany nataon'Andriamanitra tamin'ny andro fahefatra, masoandro amin'ny atoandro, volana sy kintana amin'ny alina. Dia ny andro fahadimy an, dia iny indray, ity rano ity hozy izy an, andeha asiako biby ao anatiny. Dia nasian'Andriamanitra trondro be dia be, dia nasiany an'iny biby ngeda be ngeda be iny, ireny feno trondro, dia nasiany voro-manidina manidina eny amin'ny lanitra. Izay indray no nataon'Andriamanitra tamin'ny andro fahadimy, nasiany Trondro be dia be tany anaty rano an, dia ny voro-manidina nanidina teny amin'ny lanitra. Izay no nataon'Andriamanitra rankizy an, tamin'ny andro fahadimy. Mahay zavatra Andriamanitra e! Tsara tarehy ny zavatra nataon'Andriamanitra e! Izay indray izany aloha ny lesontsika tamin'ity androany ity fa andeha ho faranantsika indray aloha ny fotoana dia hotohizantsika indray amin'ny andro manaraka. Andeha ary tsika hifanao veloma e! Fa vita ny lesona androany. Ao ary, isa, roa, telo. Dia mifanao veloma, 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 dia mifanao veloma amin'ny heriny indray. Veloma tompoko ô! Dia mirary soa ny zaza minono rehetra an! Bye veloma tompoko. Misaotra an'Andriamanitra indray isika ry zaza minono zaza body namako a! Tonga ato anatin'ny fandaharana indray isika dia ny tantara ho arahantsika, ny lesona hianarantsika dia mitondra ny lohateny hoe Andro iray manokana. Andro iray manokana. Tsara be nge ny tantarantsika e! Ny tsianjerintsika dia voasoratra ao amin'ny Genesisy toko faharoa indray, andininy fahatelo. Ary Andriamanitra nitahy ny andro fahafito sy nanamasina azy. Averiko indray e! Ary Andriamanitra nitahy ny andro fahafito sy nanamasina azy. Andao aloha hiaraka hamerina daholo isika rehetra rehetra, miara-manisa telo, isa, roa, telo, ary Andriamanitra nitahy ny andro fahafito sy nanamasina azy. Bravo! Mahazo toerana tsara an, fa hanaraka ny tantara indray izany isika izao. Nipetraka i Eva ka nijery ny nanodidina. Nitaratra avy eny amin'ny faravodilanitra ny masoandro feno hafanana. Omaly hariva, nijery ny masoandro nilentika moramora izy. Mila manontany an'Andriamanitra mikasika ny masoandro amin'ny alina aho, hoy izy angamba nieritreritra. Andao alaintsika sary an-tsaina izay teny ho niseho, tena niseho nandritra an'io tontolo andro io. Naneno teo ambony lohan'i Eva ny rantsan-kazo. Vorona kely miloko mena midorehitra sy maitso ary mavo no nitaingina teo. Nikohaka moramora i Eva. Natsangany ny tanany ka nitsambikina ilay vorona kely ary nipetraka teo. Nivoaka avy ao anaty ala ny liona lehibe iray. Faly aok'izany ny endriny ka nitsotra teo amin'ny tany izy ary nipetraka teo akaikin'ny tongotr'i Eva. Nanafosafo ny volo malefaky ny liona i Eva. Nanakaiky azy ilay liona. Nilalao namoaka ny endriny sary mahafinaritra tena amin'ny bozaka indray ny lolo. Naneno mafy toy ny anjomara avy any lavitra any ny elefanta. Nokasihin'i Eva moramora ny sorok'i Adama. Nosokafan'i Adama ny masony ka nitsiky tamin'i Eva izy. Tamin'izany indrindra nahare feo teo akaikin'izy ireo hoe, Andriamanitra izany, hoy izy ireo sambatra aok'izany. Tonga tao amin'ny saha Andriamanitra. Niara-nipetraka tamin'i Adama sy Eva Andriamanitra. Nanafosafo ilay liona izy sady nilaza hoe, Manana tontolo andro iarahana isika. Nomeny voasary lehibe sy manitra tsara i Eva ka nasehony azy ny famoasana an'izany sy ny fizarazarana ny hasiny. Nozarain'i Eva tamin'i Adama izany. Nanandrana ny ranomamy izy avy eo. Avia, hoy Andriamanitra, andao hizaha ny toerana isika. Nitsangantsangana tao Edena izy telo ireo, tao amin'ilay zaridaina manokana noforon'Andriamanitra ho an'i Adama sy Eva irery ihany. Naka felam-boninkazo Andriamanitra ka Nomeny an'i Eva izany. Naka voankazo teo amin'ilay foto-boaloboka lava be ihany koa izy. Ho tianareo ity voaloboka ity, hoy izy. Henon'i Adama sy Eva ny fotoana ela nialohan'ny nahitany azy ny fikorianan'ny renirano lehibe mahamirapiratra toy ny nisy diamondra kely maro be ny rano tarafin'ny hazavana vao maraina. Mizara renirano kely efatra io renirano lehibe io rehefa mivoaka ny saha Edena. Nandany tontolo andro niaraka tamin'i Adama sy Eva Andriamanitra. Nanandrana sakafo vaovao i Adama sy Eva. Nitsambikimbikina sy nihazakazaka tany anaty bozaka izy ireo. Nanampy ny anjely nanao hira fiderana ho an'Andriamanitra ihany koa izy. Nitahy sy nanamasina ity andro ity Aho, hoy Andriamanitra nanazava rehefa niara-paly tamin'io andro io izy ireo. Satria nitsahatra tamin'ny famoronana ity tontolo vaovao ity Aho, ho Sabata ny andro fahafito rehetra. Io no andro manokana iarahantsika. Nisy hariva sy maraina namaritra ny andro fahafito ny tontolo. Io no faran'ny herinandro voalohany nisian'ny tany vaovao mahafinaritra izay noforonon'Andriamanitra. Sabata voalohany indrindra. Mbola tonga amintsika hatramin'izao isaky ny andro fahafito ny Sabata. Io no fotoana manokana izay iarahan'Andriamanitra hifaliantsika amin'ireo zavatra rehetra izay noforoniny ho antsika. Akory aby antsika Raklong! Faly indrindra ny tenako tratr'ity sabata mahafinaritra ity, izay fotoana ifanomezantsika hiarahana mamerina eto indray ny lohahevitra. Momba izany sabata izany indrindra ny lohahevitritsika, dia ny lohahevitra fahatelo izay manao hoe Ny andro tsara indrindra, ny andro tsara indrindra. Ny andalan-teny izay niarahantsika nanao tsianjery dia hitantsika tao amin'ny Genesisy toko faharoa andininy fahatelo. Genesisy toko faharoa andininy fahatelo manao hoe, Ary Andriamanitra nitaha ny andro fahafito ka nanamasina azy, ary Andriamanitra nitaha ny andro fahafito ka nanamasina azy. Genesisy toko faharoa andininy fahatelo. Eny rankizy namako, tian'i Jesosy itsika hahatsapa fa fanomezana manokana ho antsika tsirairay avy avy amin'Andriamanitra ny Sabata. Natao izany mba hanovozantsika fitahiana, ary andao ange ho arahantsika ny tantara e, ho hitantsika eo izany. Moa ve ianao efa nijery fanomezana iray izay noraisinao ary tsy nahatsiaro hoe iza ny olona nanolotra an'izany anao? Fony Andriamanitra nahary izao tontolo izao rankizy dia fantany fa maro ny zavatra izay mahafinaritra ny manao azy ka mety ho adinon'ny olona izay natolotra azy ireo izay voary tena mahafinaritra rehetra. Mety hanadino azy mihitsy aza izy ireo e! Noho izany dia nanolotra ho azy ireo fanomezana iray miavaka tokoa Andriamanitra. Efa niafara ary ny andro fahenina tamin'ny famoronana tamin'izay fotoana izay. Nihaona tamin'i Adama sy Eva teo ambanin'ny alokaloky ny hazon'aina Andriamanitra. Hitanareo ve iry masoandro mody iry? Izany ny fanontaniana mety ho napetrak'Andriamanitra. Tiako ny mijery ilay lokon-danitra somary manopy mavokely dia miova volomparasy dia mivadika mena rehefa milentika amin'ny masoandro. Ary ianareo? Rehefa teo am-pijerena ny masoandro mody Adama sy Eva rankizy tamin'ny andro voalohany niainany dia nihaino an'Andriamanitra nanazava ny filentehan'ny masoandro izy. Rehefa nilentika ny masoandro dia nanomboka ny andro vaovao, hoy Andriamanitra nanazava. Ny zavatra rehetra izay nataonay teto amin'ity tany ity dia fanomezana ho anareo. Maro ny zavatra mahafinaritra sy mahaliana izay azonareo ifaliana. Mbola mila fotoana maharitra anefa ianareo hamantarana izany rehetra izany. Notehirizinay mandraka ankehitriny anefa ny fanomezana tsara indrindra. Izy io dia tsy inona fa andro iray, dia ny andro fahafito izany, Sabata no iantsoantsika izany. Andro iray antsoina hoe Sabata, te hamantatra be kokoa bebe kokoa ny amin'izany Adama sy Eva. Nanazava Andriamanitra hoe faly aok'izany Izy sy Jesosy ary ny Fanahy Masina. tamin'ny zava-drehetra izay nohariany. Rehefa manan-janaka ianareo ary manan-janaka ny zanakareo ka hianatra be kokoa bebe kokoa momba ity izao tontolo izao ity, dia ho sahirana aok'izany ianareo. Tianay ho azo antoka hoe hanana fotoana ampy ianareo hiarahana aminay ary hahatsiarovana fa nanao izao tontolo izao iray manontolo ho anareo manokana izahay. Noho izany dia nametraka andro manokana izay isaky ny faran'ny herinandro. Andro iray masina izay miavaka amin'ny andro rehetra. Amin'izany andro izany no ahafahanareo mitsahatra amin'ny fisaintsainana momba ny zavatra rehetra izay nanirahana anareo nandritry ny enin'andro tamin'ny herinandro. Dia hiaraka aminay mandritry ny tontolon'ny andro ianareo. Azontsika alaina sary an-tsaina ange ny zavatra mitranga amin'ny Sabata e! Sabata izay maraina voalohany niarahan'i Adama sy Eva tamin'Andriamanitra. Angamba izy ireo nandre an'Andriamanitra nilaza hoe, Mahatsiarova ny andro Sabata hanamasina azy, izay fotoana voalohany nitenenany izany. Azonao an-tsaina ve ny feo midobodoboka izay mameno ny tontolo? Nanao hira dia hira natongo mpihira manokana ho azy ireo angamba ny anjely, ary nitendry zavamaneno mahafinaritra. Nolazain'Andriamanitra tamin'i Adama sy Eva angamba ny halehiben'ny fahafinaretan'izy ireo tamin'ny fanaovana ny drafitr'ity izao tontolo izao mahafinaritra ity. Andro mahafinaritra re izany e! I Adama sy Eva dia nanokana ny minitra tsirairay avy hiarahana tamin'ilay Andriamanitra mahafinaritra izay nahary ireo rehetra ireo izay tena nahafinaritra tokoa. Tena tia antsika aok'izany Izy. Azo antoka fa izany no resaka nifanaovan'i Adama sy Eva rehefa nandinika ny zavaboary. Izay olona tena tia antsika ihany no mahavita manao zava-drehetra ho tonga lafatra e! Ny fitiavany dia mameno ny fitiavana antsika. Ary izany fitiavana izany dia ato an-tsaintsika mandrakariva. I Adama sy Eva rankizy dia niara-nitety ny saha Edena tamin'Andriamanitra isan-tsabata. Tsaroan'izy ireo isan-tsabata hatrany ny fomba naharian'Andriamanitra izao tontolo izao sy azy ireo, ny fomba nahariany sy ny halehiben'ny fitiavany azy ireo. Isika ihany koa dia afaka miaraka amin'Andriamanitra mandritry ny iray andro manontolo rankizy. Dia tsy inona izany fa isaky ny sabata. Miarahaba antsika tanora zandry indray ary. Anjarantsika indray izao ny mamerina ny lesona fahatelo. Nanana lohateny vaovao tsika izay inoako fa hainareo tsara ry tanora namako. Dia hoe hitanareo izy izao avy eo tsy ho hitanareo. Hitanareo izy izao avy eo tsy ho hitanareo. Ny tsianjerintsika dia hita ao amin'ny Salamo faha 16 andininy faha-7 sy faha-8. Mino aho fa efa haintsika ihany koa. Hisaotra an'i Jehovah izay manome saina ahy aho, ary na amin'ny alina aza dia mananatra ny foko. Ataoko eo anatrehako mandrakariva Jehovah, fa eo ankavanako Izy dia tsy hangozohozo aho. Izay ny tsianjerintsika. Ny hevitra sy ny teny izay nampitaina tamintsika tany nandritra an'iny herinandro iny, na ny hafatra ihany koa izany, dia hoe lasa ivon'ny fiankohonantsika Kristy rehefa mamaly ny fitiavan'Andriamanitra isika. Inona ary ny zavatra nambara tao anatin'izany? Tantaran'i Jesosy no narahantsika nandritry ny herinandro, ary nankany amin'ny synagoga mandrakariva Jesosy, indrindra indrindra isaky ny Sabata, satria izay no nahazatra Azy. Ary nanao fanompoam-pivavahana tany Izy. Rehefa indray andro, tahaka ny mahazatra Azy, dia nandeha niverina tao Nazareta izay tanàna nahabe Azy Izy, ary nandeha nankany amin'ny synagoga. Tao anatin'ny fotoana anankiray dia nifantoka teny amin'i Jesosy avokoa ny fijerin'ny olona. Nifantoka tamin'ny zavatra nampianariny sy nolazainy, satria Jesosy tokoa dia mandray anjara rehefa tonga ao am-piangonana. Namaky teny Izy tamin'izay fotoana izay dia nijery Azy ny olona, nandinika Azy ary nibanjina Azy ary nahatsiaro ireo zavatra efa notantarain'ny olona mahakasika ny fahagagana, ny fanasitranana izay efa nataony tany amin'ny tanàna hafa. Rehefa nilaza mahakasika an'ilay tenin'ny Soratra Masina izay novakiany Jesosy na nanazava an'ilay izy izany, satria tokoa moa hain'i Jesosy tsara ireo tantara ao amin'ny Testamenta Taloha, dia nanjary nitondra fisalasalana teo amin'ireo olona izany. Latsaka tao anatin'ny fisalasalana ireo vahoaka izay nihaino azy. Ary lasa tsy nibanjina an'i Jesosy intsony izy ireo. Tsy nifantoka tamin'i Jesosy intsony ny fiankohofana sy ny fifantohan'izy ireo. Nanjary nitondra fikorontanana izany. Nanjary niteraka fifamaliana tao am-piangonana izany ary niteraka sain-dratsy sy fikasan-dratsy teo amin'ireo olona ireo satria naniry ny hamono an'i Jesosy izy ireo. Lesona lehibe izay noraisintsika nandritry ny herinandro izany ry tanora namako. Rehefa tsy Jesosy no atao ivon'ny fiankohofantsika dia zavatra hafa no mety miseho. Fa rehefa mamaly ny fitiavan'Andriamanitra isika, manaraka an'ireo zavatra tsara indrindra izay nataon'Andriamanitra tamintsika, ny fitiavan'Andriamanitra izay nasehony tamintsika no nosaintsainintsika mandrakariva sy banjinintsika, dia manjary ho lasa Kristy no ivon'ny fiankohofantsika. Rehefa tsapantsika izany fitiavana nasehony izany, ny famonjena izay nataony, ny fanasitranana nataony, ireo zava-mahagaga izay ataony amin'ny fiainantsika isan'andro isan'andro, dia lasa Izy no ivon'ny fiankohofantsika. Ny lesona izay nianarantsika nandritra ny herinandro, ry tanora namako, dia nampahafantatra antsika fa Jesosy no tokony ivon'ny fiankohofana kristiana marina rehetra, ary nanampy antsika hahatsapa ihany koa izany lesona izany mba haniry hanao an'i Kristy ho tena ivon'ny fiankohofantsika ary hamaly ihany koa ny antso izay ataon'i Jesosy amintsika mba hibanjina Azy sy hifantoka Aminy amin'ny zavatra rehetra izay ataontsika. Mino aho fa nanampy antsika handray fanapahan-kevitra izany ka rehefa tonga ao am-piangonana isika, misy famakian-teny eo na misy toriteny eo na misy olona mihira eo dia mba i Kristy I Jesosy anie no ivon'ny fiankofantsika ary hifantoka amin'izany isika tsirairay avy. Izay ny lesona izay nianarantsika nandritry ny herinandro dia mirary soa antsika tanora zandriny. Mandra-pihaona indray ary. Dia faly hatrany tafaraka amintsika miaraka mianatra ny tenin'Andriamanitra ry tanora, ry zatovo namako a. Lohahevitra manaraka, mbola miresadresaka ny tantaran'i Solomona ihany isika mianakavy, ilay mpanjaka hendry. Ny tanjona moa izany sy ny faniriana dia izao hoe, mba ho mba hanam-pahendrena koa isika izany e, indrindra amin'izao taona vaovao izao, mba ho lehilahy sy vehivavy hendry, ampy izay ilay hadalana. Misy dia fantatra mihitsy amin'ny hadalany, dia mahazo anaram-bositra fa afaka ny ho hendry ianao tahaka an'i Solomona. Trano ho an'Andriamanitra. Izay indray ny lohateny izay iarahantsika mandinika izany izao hoe, Trano ho an'Andriamanitra. Ao amin'ny Tantara faharoa toko fahadimy andininy fahatelo ambin'ny folo no misy ny andininy fototra dia izao no voalaza, Ary efa toy ny feo iray no fandrenesana ny mpitsoka trompetra sy ny mpihira raha nidera sy nisaotra an'i Jehovah izy. Ka nony nanandratra ny feony izy sady nampaneno ny trompetra sy ny kipantsona sy ny zava-maneno isan-karazany, ka nidera an'i Jehovah fa tsara izy, Fa mandrakizay ny famindram-pony, dia feno rahona ny tranon'i Jehovah. Izay izany ny zavatra nitranga tao amin'ilay trano ho an'Andriamanitra, tao amin'ilay tranon'i Jehovah, nisy rahona, nisy rahona, feno rahona, feno voninahitr'i Jehovah ilay trano. Satria nahoana? Toy ny feo iray ny mozika sy ny feon'ny mpihira. Izany ny zavatra mitranga tao amin'ny tranon'Andriamanitra. Ohatry ny mampanonofy hoe rahoviana ny ao amin'ny trano, ao amin'ny trano fiangonana izay iangonantsika ankehitriny no mba hoe ohatran'ny feo iray. Feo iray misy voninahitra aterany fa tsy hoe feo iray mitabataba. Indraindray rehefa ao am-piangonana ao dia tena feno tabataba. Ary tsika zatovo no tena ohatran'ny hoe lohany amin'ilay mitabataba dia mikoritsiritsika dia miresadresaka. Ohatran'ny tsy tsapantsika mihitsy hoe ao am-piangonana ange isika e. Tsy any anaty bus tsika, tsy any am-pianarana isika fa ao am-piangonana. Dia henoina any an-tokotany feo iray mitabataba ny heno ao am-piangonana. Ary rehefa jerena akaiky, indrisy, toa isika zatovo no tena mitabataba. Manasa antsika aloha izany an, raha mba ho feo iray ihany dia tsy feo mitabataba fa feo iray, miray saina, miray fo, miray feo, indrindra rehefa midera ny Tompo. Fa ity ny anankiray tsara ho marihina amin'ity lohahevitra ity hoe trano an'Andriamanitra ity an, i Solomona dia anisan'ny manatitra fanatitra ao amin'io trano, nanao fanatitra ao an'io trano io, ary nekena izany fanatitra izany. Ry tanora namako, isika ve efa mba manao fanatitra ho an'Andriamanitra? Fanompoam-pivavahana tena tokony ho atao izany. Misy amintsika miteny hoe ka za mbola tsy mikaramako, za mbola tsy miasako, inona moa fanatitra ho ataoko eo? Kanefa isika dia manana crédit, manana hividianana sakafo, sy ny sisa. Fa rehefa any am-piangonana isika ohatran'ny hoe tsy manana mba hatolotra ho an'Andriamanitra. Mampirisika anao aho hanao ezaka ny amin'izay vola azonao, na tany amin'ireo ray aman-dreny na tsy fantatra hoe mba azonao na nananao, mba manokàna ho an'Andriamanitra ianao. Manaova dieny izao sahady fanatitra ho an'Andriamanitra. Fa izany ihany koa ny fahombiazan'i Solomona, ary isaky ny mankany am-piangonana izy dia manatitra fanatitra, ary ny hira izay atao am-piangonana dia tsy misy hoe maningana fa feo anankiray mitovy amin'ny mozika izay maneno na kipantsona io n'inon'inona tendrena io dia mitovy, tsy misy hoe hafa. Rehefa mihira ianao izany dia ataovy tena mitovy e! Rehefa mitendry ianao satria maro amintsika tanora koa no mitendry an, aza atao hafa ny fitendrinao fa ataovy mitovy ho an'ny mpihira rehetra. Fa izany rehetra rehetra izany re no tokony hitranga ao amin'ny trano ho an'Andriamanitra. Voaraintsika ve ny hafatra e? Manaova fampiharana ary fifaliana ilay Franco ho amin'ny manaraka indray. Zay ry se a! Miarahaba antsika rehetra manaraka izao fandaharana izao amin'ny anaran'i Jesosy an, ny tenako ary manasa anao hanaraka ny famerenana ny lesona fahatelo izay mitondra ny lohateny hoe Jehovah ny Mpanjaka. Andeha isika hivavaka fohy. Rainay mpamindra fo ô, misaotra Anao izahay amin'ny alalan'i Jesosy Kristy fa hanome ny Teninao Ianao ho anay mba hanadio anay. Mangataka ny fahazavan-tsaina avy Aminao. Tononina ny vavaka amin'ny anaran'i Jesosy irery ihany. Amen. Toy izao ny tsianjerintsika, Jehovah no Mpanjaka, mitafy voninahitra Izy, Jehovah mitafy, eny, misikina hery Izy, ary izao rehetra izao aho nampitoerana ka tsy hihetsika. Ao amin'ny Salamo toko faha-93 andininy voalohany no ahitantsika an'izay. Lafiny dimy amin'ny fiandrianan'Andriamanitra na ilay atao amin'ny teny frantsay hoe souveraineté ao amin'ny bokin'ny Salamo no hitantsika tamin'ity lesona fahatelo ity. Voalohany, famoronana ny fototry ny fiandrianan'Andriamanitra. Faharoa, Andriamanitra no mpanapaka izao tontolo izao. Fahatelo, Izy ihany koa no mpitsara. Fahefatra, Manao fanelanelanana ho an'ny vahoakany Andriamanitra noho ny fanekena fanekena izay nataony tamin'izy ireo. Ary fahadimy, ny fototry ny fanjakan'Andriamanitra dia ny lalàn'ny fanekena. Voalohany àry, Andriamanitra amin'ny maha-Mpamorona Azy. Araka ny Salamo toko fahavalo izay nianarantsika tao anatin'iny lesona iny dia misy hevi-dehibe roa ao anatiny. Andriamanitra no Mpamorona ary faharoa ny olombelona no satroboninahitry ny voariny. Izany hoe isika olombelona dia voary manana ny maha izy azy ka afaka hahatakatra hoe iza no nanao antsika ary iza no mendrika hiankohofantsika. Marihina izany fa araka ny Salamo faha 103 dia tsy nahary ny olona fotsiny Andriamanitra fa nataony olony sy ondry fiandriny. Maneho izany fa ny fanirian'Andriamanitra ho an'ny olombelona dia hanana fifandraisana ety amin'ireo vahoakany ireo, nataony hoe olony sy ondry fiandriny. Tsy azontsika odian-tsy hita ny maha zava-dehibe ny famoronana ao amin'ny fampianaran'ny Soratra Masina iray manontolo. Ny famoronana no fototry ny fanjakan'Andriamanitra, izany fototra izany no tokony ho anton'ny fiankohofantsika Aminy. Ny famoronana koa no anton'ny Sabata satria azo ambara fa mandraka ankehitriny dia miantso ny olona rehetra ilay anjely ao amin'ny Apokalypsy toko faha-14 andininy faha-7 rehefa avy mitanisa ny maha mpamorona an' Andriamanitra izy dia izao no noteneniny hoe miankohofa eo anoloan'izay nanao ny lanitra sy ny tany sy ny loharano ary ny ranomasina. Hiditra eo amin'ilay faharoa saha tsika hoe Andriamanitra amin'ny maha mpanjaka azy. Mifandray akaiky amin'ny maha mpamorona an'Andriamanitra, eny, tsy afa-misaraka mihitsy ireo, ny maha mpanjaka sy ny maha mpanapaka azy. Mitafy voninahitra sy fiandrianana hery Jehovah. Hodidinin'ny rahona sy ny haizim-pito izy, nefa koa mitafy ny mazava tahaka ny lamba izy. Salamo faha-144 andininy faharoa no ahitantsika an'izay. Miseho eo amin'ny asa famoronany sy ny famonjeny ary ny fitsarany ny fanapahan'Andriamanitra. Namorona izao tontolo ary rehetra izao Andriamanitra, noho izany dia Azy izany, Izy no Mpanjakany. Andriamanitra amin'ny maha-Mpanjaka Azy no loharanon'ny fiadanana sy tokin'ireo zanany. Mihaika mandrakariva ny fiandrianan'Andriamanitra anefa ireo ratsy fanahy, izay mandà sy maniratsira ny Tompo ary mampahory ny olony. Miantso antsika anefa ny Soratra Masina hoe, Ianareo izay tia an'i Jehovah, mankahalà ny ratsy. Ao amin'ny Salamo 97 andininy fahafolo izay. Satria Andriamanitra no Mpanjakan'ny tany rehetra, dia tokony ny faly sy hankalaza tsara Azy isika. Fahatelo ao amin'ilay hoe fiandrianan'Andriamanitra dia Izy no Mpitsara, amin'ny maha Mpitsara Azy indray. Mpitsara Jehovah satria Mpanjaka Izy. Teo amin'ny Israely fahiny dia ny mpanjaka no namoaka ny didim-pitsarana amin'ny maha fitsarana sy ny raharaham-pitsarana azy. Amin'ny maha Mpanjaka Azy dia manome lalàna koa Andriamanitra, Salamo faha-99 andininy faha-7, ary Mpitsara ihany koa Izy, Salamo faha-98 andininy faha-9. Manambana ny hanimba ny lamina efa napetrak'Andriamanitra teto amin'izao tontolo izao anefa ny ratsy fanahy. Kanefa hitsara izao tontolo izao ny Tompo ka hamaha ny fanapahan'ilay ratsy. Ny Salamo faha-75 dia manamarina fa hitsara marina Andriamanitra Mpitsara antsika. Noho izany, tsy tokony hatahotra ny asany amin'ny maha-mpitsara azy isika, raha tsy hoe angaha miandany amin'ny ratsy isika. Ny tanjon'ny fitsaran'Andriamanitra mantsy dia ny handavo ny iray, izany hoe ny ratsy fanahy, ary hanandratra ny iray, izany hoe ireo mahatoky amin'Andriamanitra. Ny fampiharana ny didim-pitsaran'Andriamanitra amin'izao tontolo izao dia hialohavan'ny fandinihan'Andriamanitra ny fiainan'ny olona sy ny fikatsahany ny olona azo vonjena. Hankalaza ny fitsaran'Andriamanitra ireo mpino Tsy hoe hifaly izy noho ny fandringanana ireo ratsy fanahy satria mahatoky amin'ny fananten fa satria mahatoky amin'ny fanantenany Andriamanitra ary manafaka ny tsy fananan-tsininy. Andininy fahefatra amin'ny zavatra horesahantsika dia izao hoe Andriamanitra dia manana ny fanekeny. Manome toky ny vahoakany mantsy Izy izay nanaovany fanekena fa tsy hahafoy azy ireo. Tsy izany ihany anefa no ataony fa manao izay hihazonana azy ireo ho eo aminy izy mba hahatonga azy ireo hitoetra tsara. Mamela heloka ary manoro lalana sy mitahy ary manome hery ny olony Andriamanitra. Salamo faha-25 andininy fahavalo ka hatramin'ny faha-11 no ahitantsika an'izany. Natao ny fitsaran'Andriamanitra mba hampitodihana ny olona ho amin'ny fahamarinana sy hanehoana fa mihevitra azy ireo Andriamanitra. Rehefa mahatsiaro ny fanekeny Andriamanitra dia mihoatra lavitra noho ny hoe mahatsiaro izany Izy satria misy asa ataony mandrakariva. Tahaka izany koa, rehefa nantsoina mba hahatsiaro ireo fahagagana nataon'Andriamanitra sy ny fitsarana ny olona dia midika izany fa tokony hivelona amin'ny fomba izay manome voninahitra an'Andriamanitra izy ireo. Ao amin'io fanekena io, ny antso voalohany indrindra mety efa amin'ny vahoakany dia ny hitoerany ho mahatoky amin'ny fanekena amin'ny alalan'ny fitandremana ny lalàn'Andriamanitra. Ary izay indrindra no idirantsika amin'ilay fiandrianan'Andriamanitra farany dia hoe Izy manome lalàna, Andriamanitra sy ny lalàna. Satria andrinan'ny fahamarinana Andriamanitra dia nahatsiaro ny fanekeny mandraka mandrakizay Izy, dia ilay teny izay voadidiny. Ny lalàn'Andriamanitra no fototry ny fanekena. Ny tain'ny vavolombelona dia manondro ny lalàna sy ny fitsipika izay ifehezan'Andriamanitra ny fiainana ara-pivavahana sy ara-piaraha-monin'ny vahoakany. Marina indrindra ireo, hoy ny mpanao salamo, ary maneho taratra fa nampitoerina ka tsy hihetsika ny seza fiandranan'Andriamanitra sy ny tontolo izay nohariny sy tohanany. Tsy fifandrifian-javatra araka izany ao amin'ny lohahevitra soratan'ny boky ny mpanoratra ny bokin'ny Salamo ny didin'i Jehovah. Ny fomba fijerin'ny mpanao salamo dia mitovy amin'ny hevitry ny tsy mitovy loatra amin'ny fijerin'ny ankamaroan'ny olona ankehitriny hoe masiaka loatra Andriamanitra ary mametraka lalàna henjana izy ka izay tsy mitandrina an'izany dia hahazo sazy henjana. I Davida dia milaza fa ny teny vavolombelon'i Jehovah dia manova ny fo, mampahendry ny kely saina, mahafaly ny fo ny lalàny ary mampahazava ny maso. Ny fanaovana fanekena amin'Andriamanitra dia midika ho fananana fifandraisana ety aminy. Eto am-pamaranana ary dia izao no hamintinantsika azy. Raha manohy ny fandinihana ny bokin'ny Salamo isika dia zava-dehibe ny hahatsiarovantsika fa tokony hovakiana amim-pisaintsainana ny toetran'Andriamanitra. Be fitiavana Izy, feno fahasoavana, sy ny drafitra hoentiny mamonjy sy mamerina izao tontolo izao amin'ny laoniny. Mahavariana tokoa mantsy ny mahita ny fifandraisan'ireo lohahevitra ara-baiboly dimy nianarantsika tamin'ity herinandro ity. Io fifandrohizan-kevitra io dia manomboka ary mitoetra amin'ny fanambarana an'Andriamanitra ho Mpamorona. Ny fandavana io fahamarinana fototra io dia fandavana an'Andriamanitra ho Mpanapaka ity tontolo misy antsika ity sy ho Mpitsara ambony indrindra ny olombelona tsirairay. Ny fanekena an'Andriamanitra ho Mpamorona dia hitarika antsika hanaiky ny maha Tompo Azy eo amin'ny fiainantsika sy ny zony hitarika sy hananatra antsika raha ilaina izany. Izy rahateo no Mpitsara antsika, maniry hanana fifandraisam-panekena feno fitiavana amintsika ny Mpamorona antsika. Ny Baiboly dia mampanantena fa ho fanandramana mamy. sy mampahery ny fankatoavana Azy sy ny fiarahana mandeha Aminy. Ka ho amintsika anie izany Tenin'Andriamanitra izany, ka hanao an'Andriamanitra ho Tompon'izao rehetra izao, hanaiky Azy ho Mpifehy ny zavatra rehetra sy hifehy ny fiainantsika Izy. Andeha isika hivavaka ho famaranana izany rehetra izany. Ray tsara ô, nasehonao anay fa Ianao no Mpamorona, Mpahary izao rehetra izao. Manam-pahefana Ianao amin'ny tany rehetra. Ary te hanana fifandraisana tsara aminay Ianao, ary izahay dia hanaiky Anao sy ny lalànao ka hisy firindrana eto amin'ity tontolo izay misy anay ity. Ampio izahay mba hankalaza Anao mandrakariva, hidera Anao amin'ny maha Andriamanitra tsara Anao, araka ny hitanay tao amin'ny lesona izay nampianarinao anay. Tononinay ary asandratray amin'ny anaran'i Jesosy Kristy irery ihany izany vavaka izany. Amen. Mianatra eo tongotrao.